continent, dans le monde entier, l'esprit en vous, l'esprit sur vous, glorifiant Jésus. C'est le Saint-Esprit qui agit cette vie dans ce beau pays, dans ce continent, dans le monde entier, car sont touchés les malades guéris, glorifiant Jésus. C'est le Saint-Esprit qui agit cette vie. Vous recevrez une puissance venant du Seigneur, et vous serez mes témoins de cette vie. Vous recevrez une puissance venant du Seigneur, et vous serez mes témoins de cette vie. Dans ce beau pays, dans ce continent, dans le monde entier, sans toucher les malades guéris, glorifiant Jésus. C'est le Saint-Esprit qui agit dans cette vie, dans ce beau pays, dans ce continent, dans le monde entier. L'esprit en vous, l'esprit sur vous, glorifiant Jésus. C'est le Saint-Esprit qui agit dans cette vie. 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 Sana kau nalifai veri namina, efatu tatinga dalana voma ajarana. Rano masupi maluza nalitiri babikabuka mina tumpo sati nani tini tweta ni wakajina katudini ndafuna kama nubuka mani wabetano fawana afukilauza kwa vukuza tutulu rekiza Itikasi nirenda nende fampializa
ampisay Jesosy no tiako indray ampisay Jesosy no tiako indray Fahotana efa vitako nanenenako Larandrarandra loatry ny tsy verenako Soyane Soyane ao fanovonjena Fahotana efa vitako nanenenako Larandrarandra loatry ny tsy verenako Soyane Soyane ao fanovonjena Fotorotoro ranomaso fivalozana lety Mibaboka aminao Satria nanilitsy ny toetra mihoakankinao Ka todiringa fonao Ka manomboka aveo ametano famanao Afotry laozako afoko zao tontolo rehetra izao Hiditra sy mirenga rehefa ampian'izay Ampisay Jesosy no tiako indray Ampisay Jesosy no tiako indray Alléluia, alléluia, alléluia. Ampizay Jesosy no tiako indray. Alléluia. Enganieka tena ho tanteraka amintsika tokoa izany teny izany hoe ampizay Jesosy no tiako indray. Mba hiteny toy izany eny isika hiala amin'ny ratsy rehetra ary tena hitady ny tompo izy reriany no anatonantsika. Ry hava malalo amin'ny tompo mbola faly miaraba anareo aho anio talata 9 ny volana Jona 2026. Sorantsika Jesosy satria mandeha ny andro, mandeha ny volana ary mandeha koa ny taona. Mialatsiny aminareo satria tamin'ny alakamisy tsy nisy ny fitoam-bavaka teto satria tsy avy amiko fa ny telefona zany tsisy mihitsy zany ny réseau ny amin'ny afahako niditra en direct teto izany ny telefona nefa nagaga dia tato trano ny wifi nisy fa zay no sitrapony tompo ka tsy nisy ny fitoam-bavaka teto tamin'ny alakamisy satria ny tompo zany no nandamina an'izay. Dia sorantsika ny tompo ny ahafahantsika mivavaka anio. Alléluia. Araka ny hira teo dia ny amin'ny teny vazaha dia momba ny amin'ny fanahy masina hoe voaray ny fanahy masina isika ary tokony tena misy ny fanahy masina tokoa isika tsiraray avy zay tsika vao tena hoe androso ahery amin'ity ady etrehantsika amin'ity tany fandalovana ity. Ary ny hira amin'ny teny gasy dia nazava tsara momba ny amin'ny fibebahana. Alléluia. Fibebahana ampy izay ny afaratsiana rehetra fa Jesosy no tokony tena anatonantsika. Ry havana hivavaka aloha isika hiderany tompo ankalaza azy satria mbola afaka antsika mivory toy izao mitady ny tompontsika dia mbola misy ny fotoana dia sorantsika azy zao fotoana zao ka hivavaka isika hiderany tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka ary indrindra angataka fifonana amintsika rehefa rinany tenin'Andriamanitra mba hanovany tompo antsika ary hamindrany fo amintsika satria tsika dia tsy mahavita tena isika raha misaraka amin'ny tompo. Ataovy ny vavakanao amin'ny toerana izay misy anao ny tompo no mahita anao, ny tompo no mahita ay ka ataovy ny vavakanao oka hiditra mihitsy tsika ao an-danitra
ny fanahintsika tsiraray avy hiditra any an-danitra amin'izao ora sy fotoana izao. Oka hifantoka ianao, oka hifantoka teny hiaona amin'i Jesosy a, adinoy ny olana rehetra izay nisy la journée zany a, adinoy ny olana misy koa na misy olana tokantranonao amin'izao a, dia adinoy izany fa aoka ny fanahinao a hiaona amin'i Jesosy satria ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka no hiaona antsika. Ary raha tena disposé tsara antsika eo anatreny dia tena hoe hiaona amin'ny tompontsika ary hiainao antsika izy. Mivavaka antsika tompo. Jesosy tompo, misaotra anao. Misaotra anao Ray malala satria mbola afaka izahay miantso anao amin'izao andro alina mangina izao. Enao no tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Enao ilay lehibe indrindra Ray eo ary tsy misy toanao. Misaotra satria mbola afaka izay miaona amin'ny alalan'izao telefônina izao Jesosy a. Amin'ny feo Jesosy a, afaka miantso anao, afaka hideranao, afaka ankalazanao Jesosy. Tompo malala o, mideranao izay. Manasa anao Jesosy a, mitongava amin'ny toerana misy anay tsiraray avy. Oka ianao tompo, anatrika anay zanakao tsiraray avy. Amboary zay Yesoa, avao zay Yesoa satria tsy mahavita tena izay. Oeto fanay masina ny fananay tsiraray avy ho tonga eo an-tongotry ny Ray amin'izao andro alina mangina izao. Tompo malala o, oka ianao no hiditra an-tsehatra aminay tsiraray avy. Oka ny ranao andrakotra anay tsiraray avy. Ka ianao Jesosy a, oka ianao a hiaro anay zanakao tsiraray avy amin'izao ora sy fotoana izao. Tompo malala o, ianao efa niteny koa eroay ny devoly. Ka raisinay Jesosy ny hery sy ny fahefana. Ka minaranao tompo andidinay sy androanay ny asa marika satana rehetra, zana-tsipika izay mitady alefany anafikanay dia adorana amin'ny ranao zany Jesosy. Satria ny ranao dia afo mandevona mandany ny fahavalo rehetra, miala ny fanampamitaka rehetra, miala ny devoly mpanampitsofina rehetra dia dorana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, miala ny devoly manampina ny fana rehetra tsy hainoana ny tenin'Andriamanitra, dorana amin'ny rano Jesosy, andavaky mielo ny plasinareo, entiny entanareo, miala ny fana ratsy rehetra, miala ny devoly Belzebova, devoly mpanakorotana, devoly tiady, devoly mpanimba tokantrano, devoly mpanimba ny asan'Andriamanitra, fondroina amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, miala ny devoly ny accident, devoly mpamon'olona, fondroina amin'ny rano Jesosy, andavaky ny elo ny plasinareo, tsy manakely, tsy manapahefana fifaresanareo, ravaravana amin'ny rano Jesosy, miala ianareo, miala ny devoly Lucifera, dorana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, andavaky ny elo ny plasinao, tsy manakely, tsy manapahefana, miala ny devoly mena rana ela, dorana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, andavaky ny elo devoly mena rana ela, efaresy, tsy manakely, tsy manapahefana aminay, efaresy, miala ny devoly mpanafika rehetra avy amin'ny alalan'ny écran, devoly mpamosavy, dorana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, potena amin'ny rano Jesosy, ny mpanozona rehetra, ny vavaratsy rehetra tsisy ambininy zany fa ravana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, potena amin'ny rano Jesosy, ny fanaratsy rehetra izay mitady hanafika anay, ny fana Jezebela, dorana amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, andavaky ny elo plasinao, ny fanamena rana ela, dorana amin'ny rano Jesosy, hitsakitsahana amin'ny rano Jesosy, hitsakitsahana amin'ny rano Jesosy, faresanareo, miala ianareo, dorana amin'ny rano Jesosy, potena amin'ny rano Jesosy, rano Jesosy mandravarava, manapodika ny asan'ny fahavalo rehetra, tsy ambininareo, faresanareo, miala devoly dragona, potena amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, ny devoly dragona, efaresy ny devoly dragona, potena amin'ny rano Jesosy mandravarava, potena amin'ny rano Jesosy, ny devoly dragona, devoly ny accident, devoly mpamon'olona, potena amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, tsy manakely, tsy manaparifaina, efaresanareo, miala nareo ny vavaratsy rehetra, ny ozona, ny fankalana rehetra tsisy makasika anay izany, miala amin'ny ankonanay, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny mpanompon'Andriamanitra izay manatrikato, fodoroina amin'ny rano Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, tsy manakely, tsy manapahefana, ny vavaratsy rehetra izay mitsangana nohitra ny tenin'Andriamanitra, tsy manakely, tsy manapahefana fa fodoroina amin'ny rano Jesosy, ny fifosana, ny pankahaly, efaresy, ny tompo miady anay fa izay kosa dia angina, ravaravana amin'ny rano Jesosy, ny fanenjehana rehetra, ny fankahalana, ny tsy fitiavana,
tsy mahakasika anay zany fa fodoroina amin'ny raha Jesosy, raha fana amin'ny raha Jesosy, raha avaky ny elo plasinareo, faresinareo potipotena amin'ny raha Jesosy, raha Jesosy mandravarava, miala andeha volom-potondra aretina, potena amin'ny raha Jesosy, raha fana amin'ny raha Jesosy, raha avaky ny elo plasinareo, tsy manan-kely santana faresinareo, raha varafana amin'ny raha Jesosy, faresinareo, miala andeha volovazimba, fodoroina amin'ny raha Jesosy, raha fana amin'ny raha Jesosy, potena amin'ny raha Jesosy, raha fana amin'ny raha Jesosy, raha avaky ny elo plasinareo, miala andeha volon-kalan'olo, potena amin'ny raha Jesosy, raha fana amin'ny raha Jesosy, dorona amin'ny raha Jesosy, dorona amin'ny raha Jesosy, raha fana amin'ny raha Jesosy, ny fanaratsitra voatonona tsy voatonona teo dia afatotra amin'ny raha Jesosy, dia atsipitra da avaky ny elo any ny plasinareo. Ka misaotra anao Jesosy, midera mankalaza anao, manaja anao, misaotra Tompo amin'ny fitiavanao, anao Jesosy nanafaka anay teto, anao Jesosy nanafaka ny ankonanay, anao Jesosy nanafaka ny mombanay tsiraray avy, anao Tompo manapotipotika koa ny devoly alika fahafatesana fodorena amin'ny raha Jesosy, faresana avaky ny elo ny plasinareo, tsy manan-kely tsy manam-pahefana faresanareo, ianao Tompo mandravarava Jesosy, ny fahavalo rehetra tsisy ambinina zany, tsy mahakasika anay zany fa ianao Tompo no miaro anay. Ka misaotra Jesosy, misaotra Tompo, anao no ajaina Jesosy, anao no asandratra amin'ny fiainanay, ka misaotra Tompo, ivoninahitra ho anao ray malala, ngaranao Jesosy nandratana izany ivavaka izany, misaotra Jesosy, alleluia, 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 amen, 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 amen. Misaotra ny tompontsika ny amin'ny ahafahantsika nivavaka nidera ny tompo nankalaza azy, nanandratra azy, ary koa efa nandroaka ny asany favalo rehetra izay mitady an'elingelina, mitady hanafaka antsika, fa ny tompo no efa niady ho antsika, voninahitra ho an Jesosy. Alleluia. Ny ten'Andriamanitra izay tonga antsika anio dia ao amin'ny bokin'ny Korotianina faharoa, Korotianina faharoa andininy Korotianina faharoa toko fahaenina, zafady, Korotianina faharoa toko fahaenina dia raisitsika amin'ny andiny fahaefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny fahavalo ambin'ny folo. Korotianina faharoa toko fahaenina andiny fahaefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny fahavalo ambin'ny folo. Ny titra ato amin'ny baiboliko dia mivaky toy izao na raha Jesosy Tompo hoe ny tempolin'Andriamanitra velona. Amen. Alleluia. Ny tempolin'Andriamanitra velona. Amen. Zany hoe tempolin'Andriamanitra velona zany. Zany hoe vatan'olona zany. Vatan'olona. Isika no tempolin'Andriamanitra. Isika izay ao amin'ny Tompo no atao hoe tempolin'Andriamanitra. Izay velona zany ka tena mankatoan'Andriamanitra, zany hoe tempoly itoeran'ny Tompo zany. Fakitsika ny teny amin'ny raha Jesosy Tompo hoe manahoana moa zany ny tokony fitondrantenantsika zany. Korotianina faharoa toko fahaenina andiny fahaefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Ny titra dia hoe ny tempolin'Andriamanitra velona. Aza mety asiana zioga tsy antonona anareo, hikambanana amin'ny tsy mino. Fa inona no iraisan'ny fahamarinana sy ny fahotana? Inona no iombona ny mazava sy ny maizina? Inona no ifanarahan'i Kristy sy Beliala? Inona no ifandraisan'ny mino sy ny tsy mino? Ary inona no ikambanan'ny tempolin'Andriamanitra zafady? Ary inona no ikambanan'ny tempolin'Andriamanitra amin'ny sampy? Fa isika no tempolin'Andriamanitra velona, araka nataon'Andriamanitra hoe onina eo aminy aho. Zafady andiny fahaenina ambin'ny folo. Ary inona no ikambanan'ny tempolin'Andriamanitra amin'ny sampy? Fa isika no tempolin'Andriamanitra velona, araka nataon'Andriamanitra hoe onina eo aminy aho sy andeha eo aminy, ary ho andriamaniny aho ary ho oloko izy. Koa miala eo aminy ianareo ka misara aminy, hoy ny Tompo. Aza manendry izay zavatra tsy madio. Ary izao handray anareo, ary orainareo aho, ary ho zanakolahy sy ho zanakovavy ianareo, hoy ny Tompo tsy toa. Amen. Ry havana eto zany ny ten'Andriamanitra dia manambara ny amin'ny hoe tokony hanao ahoana izany ny fomba fiainantsika
miteny hoe zanak'Andriamanitra. Amen. Tokony hanao ahoana ny fomba fiainantsika izay miteny hoe zanak'Andriamanitra isika izany. Tsy afaka tsony isika rehefa ao amin'i Jesosy izany hoe manao izay tiantsika atao, izany hoe ny nofontsika izany no mandidy. Ny fanahintsika no mitondra antsika. Alleloia. Jesosy no mitarika antsika, izy no patron. Satria tsika tsy tompony tenantsika intsony fa tempolin'Andriamanitra isika. Tranon'Andriamanitra isika. Tranony ray isika. Alleloia. Dia tokony tena homendrika tokoa amin'izany hoe tranony ray izany. Ry havana zava-tsoa be izany. Tsy ilay trano hitantsony hoe eny ivelany eny, ilay hoe eglizy, ilay hoe tempoly. Hitantsika amin'izao vaninandro izao fa raha ohatra ka hoe misy zavatra simba ohatra hoe fiangonana izany, fiangonana ataon'ny tanan'olona saotra izany dia tena hoe malahelo ny olona dia mitady izay hevitra hanamboarana indray alay trano izay natao tanan'olombelona. Nefa tokony tsy hiainy amin'izany intsony fa isika no tempolin'Andriamanitra. Mazava be ny ten'Andriamanitra. Isika no tempolin'Andriamanitra. Izay no mahatonga ny tenin'ny Paoly apôstôly miteny amin'ny 7:10 hoe aza mety asiana zioka tsy antonona anareo hikambanana amin'ny tsy mino. Amen. Fa inona no iraisan'ny fahamarinana sy ny fahotana? Amen. Inona no iombonan'ny mazava sy ny maizina? Amen. Ry havana, rehefa mino any tompo ianao, rehefa ao amin'ny tompo ianao, rehefa ao amin'ny tompo isika, rehefa mino any tompo isika dia tena zioga ho antsika izany raha mikambana amin'ny tsy mino isika. Amen. I Paoly apôstôly no miteny eto. I Paoly apôstôly no miteny eto. Izany hoe lasa zioga ho antsika mihitsy ny fikambanana amin'ny tsy mino. Satria ilay olona rehefa tsy mino dia tsy mino izy. Tsy azonao resena lahatra hoe terena anaraka an'i Jesosy. Fa rehefa tsy mino izy dia tsy mino. Ka izay mahatonga ny Paoly apôstôly miteny hoe aza mety asiana zioga tsy antonona anareo hikambanana amin'ny tsy mino. Amen. Ny tsy mino ny fihevitra zavatra hafa momba ny amin'ny nofo, ny amin'ny zavatra tiany. Fa rehefa ao tompo isika dia amin'ny ara-panahy. Alleloia. Ny ara-panahy lehibe indrindra. Satria te-hiditra any an-danitra isika. Izay no mahatonga ny Paoly miteny hoe fa inona no iraisan'ny fahamarinana sy ny fahotana? Alleloia. Tsisy iraisan'ny fahamarinana sy ny fahotana mihitsy. Rehefa marina ianao dia marina. Rehefa manota dia manota. Tsy afaka miaraka ireo. Mila antsika mandeha amin'ny fahamarinana ao amin'ny tompo dia miala amin'ny fahotana. Tsy afaka hiaraka ireo. Dia io ihany koa ny ten'Andriamanitra hoe inona no iombonan'ny mazava sy ny maizina? Amen. Tsy afaka mihitsy hiaraka ny mazava sy ny maizina. Hitantsika tsara izany. Rehefa mandeha amin'ny maizina ny olona anankiray, ohatra mamindra antsika ohatra hoe maty ny jiro dia maizina izay. Rehefa ohatra ka rehatra ny jiro dia lasa ilay aizina. Alleloia. Na koa hoe tonga ny alina dia maizina. Tsisy fahazavana. Rehefa maraina tonga ny mazava. Alleloia. Tsy eo intsony ny aizina. Tsy afaka hiaraka mihitsy ireo. Rehefa mandeha amin'ny fahazavana ny fiainanao dia tsy afaka andeha amin'ny maizina intsony ianao. Alleloia. Manaova amen. Manaova amen. Na dia tsy henoko raha fa ny tompo no maheno anao. Ny tompo no maheno anao. Rehefa mandeha amin'ny mazava isika dia tokony tsy andeha hiverina any amin'ny maizina indray. Alleloia. Tokony handroso foana amin'ny mazava. Mila antsika mandroso foana amin'ny fahazavana iray. Fa tokony tsy handeha intsony amin'ny maizina. Satria mazava be ny ten'Andriamanitra hoe inona no iombonan'ny mazava sy ny maizina? Amen. Tsisy tokony iombonan'io mihitsy. Dia toy ny ten'Andriamanitra dia hoe inona no ifanarahan'i Kristy sy Beliala? Amen. Ry havana, ny sampy izany. Tsisy ifandraisan'ny sampy mihitsy amin'i Jesosy Kristy tompo. Ny sampy dia
any olona any amin'ny elo izany, veriny amin'ny elo izany, any Satana izany. Mila miala amin'ny fanompoan-tsampy raha ohatra te hiaraka amin'i Jesosy, satria tsy miaraka mihitsy ny fanompoan-tsampy sy ny tompo. Tsy afaka miaraka ireo. Zay ray tsika manaraka an' Jesosy zay ray manaraka any Satana. Ny tompo izy dia tsy tia ratsy, tsisy aizina ao aminy, tsisy aizina ao aminy, tsisy aizina ao amin'ny tompo. Fa ny fanompoan-tsampy dia any Satana izany. Dia ny toen'ny teny dia hoe inona no ifandraisan'ny mino sy ny tsy mino. Amen. Tsisy ifandraisan'ny mino sy ny tsy mino. Araka ny teny tery ambony hoe aza mety asiana zioga tsy antonanareo hikambanana amin'ny tsy mino. Amen. Hitanareo? Tsisy ifandraisan'ny mino sy ny tsy mino. Hiady hevitra mandritry ny firy andro, hiady hevitra mandritry ny firy taona amin'ny olona tsy mino ianao. Tsy azo idiana hevitra ny tenin'Andriamanitra, fa mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Tsy afaka handresy lahatr'olona tsy mino ianao rehefa tsy ino izy dia tsy ino, fa mivavaka ho azy ny ataonao, vavaka ho azy ny ataonao dia izay. Tsisy ifandraisan'ny mino sy ny tsy mino. Aleloia. 1:1. Ary inona no hikambanan'ny tempolin'Andriamanitra amin'ny sampy? Amen. Ry havana, tsisy hikambanan'ny tempolin'Andriamanitra mihitsy amin'ny sampy. Tsisy ifandraisany. Raha mbola misy sampy ao aminao, satria matotonga ny teny dia ho antsika tsiraray avy eto izany. Raha mandalo eto ianao dia ho anao koa ny teny. Sao dia mbola misy zavatra sampy ampiasainao ao aminao. Sao dia mbola misy zavatra tsy an'ny tompo ao aminao. Satria raha mbola misy sampy ao aminao dia mila alanao izany. Satria rehefa te hiaraka amin'ny tompo ianao. Izay no hoe ary inona no hikambanan'ny tempolin'Andriamanitra amin'ny sampy? Isika ilay tempolin'Andriamanitra, isika. Dia tokony tsy sampy intsony mihitsy ilay tempolin'Andriamanitra mba hitoeran'Andriamanitra ao amintsika. Satria isika tokony ho masina tahaka ny tompo Andriamanitra antsika. Satria izay mihitsy no baikony ho antsika zanany. Ho antsika zanany rehetra nomeny an'i Israely izany fa ho antsika koa izay manaraka ny tompo. Tsisy hikambanantsika mihitsy amin'ny sampy. Diovy ny tenanao. Alao izay tsy an'ny tompo amin'ny tenanao mba hitoeran'ny tompo ao aminao. Amen. Dia hoy toy ny ten'Andriamanitra hoe fa isika no tempolin'Andriamanitra velona. Aleloia. Hatreo aloha tsika zao. Isika no tempolin'Andriamanitra velona. Ny tempolin'Andriamanitra zany dia tsy trano hitantsika eny izay tsy velona fa biriky na vato na fasika na trano atao tamin'ny taolina io na trano atao tamin'ny kakazo io. Tsy reny atao hoe trano fiangonana ireny zany ho tempolin'Andriamanitra, fa isika tompoko, isika, satria velona ny tempolin'Andriamanitra. Mazava be ny ten'Andriamanitra fa isika no tempolin'Andriamanitra velona. Dia hoy ihany toy ny teny hoe araka nataon'Andriamanitra hoe onina eo aminy aho sy andeha eo aminy. Aleloia. Onina eo amintsika mihitsy ny ray. Aleloia. Onina eo amintsika izy. Mendrika ve itsika honenan'ny tompo? Mendrika ve itsika honenan'Andriamanitra? Mila tsika mendrika an'ilay Andriamanitra. Ary toy izay mihitsy ny teny hoe ary ho andriamaniny aho ary ho oloko izy. Amen. Ho Andriamanitra antsika izy ary isika ho olony. Aleloia. Ho olony isika. Ho olony isika. 5:10. Koa miala eo aminy ianareo ka misara aminy hoy ny tompo. Aza manendry izay zavatra tsy madio ary izao andray anareo. Amen. Ry havana, mila tsika miala amin'ny ratsy. Mila mihitsy tsika miala amin'ny tsy mino, miala amin'ny ratsy,
miala amin'ny ratsy satria tempolin'Andriamanitra isika. Tempolin'Andriamanitra isika, tsy maintsy misaraka amin'izao tontolo izao isika. Na tianao tahaka ny inona ary ny havanao sy ny olona izay fantatrao, izay olona tianao hoe mbola tsy mpino dia ny tenin'Andriamanitra mihitsy mibaiko hoe miala aminy ianareo. Tsy hoe kory hoe hankala le olona ianao na hoe hiady amin'ilay olona, fa rehefa tsy mino ny olona dia tsy mino, rehefa mino ianao dia mino. Ka mila antsika tena hoe manadio ny tenantsika sy ny fanahintsika mba tsy hisy petipetana. Aleloia. Mazava be ny tenin'Andriamanitra, mazava be. Amin'izay ny tenin'Andriamanitra, amin'izay hoy ny Tompo dia handray antsika izy izany. Aleloia. Ary izao izy handray anareo. Aleloia. Izay ny Tompo vao mandray antsika. Andimy valo ambin'ny folo farany dia vavaka isika. Ary horainareo aho, ary horainareo aho, ary ho zanako lahy sy ho zanako vavy ianareo, hoy ny tompontsitoa. Amen. Ry havana fahasambaram-be izany. Aleloia, aleloia. Manaova aleloia na dia hoe tsy hainoko ara ianao. Hoy ny Tompo amintsika hoe ary horainareo aho. Aleloia. Horaintsika izy. Horaintsika izy. Manana ray sambatra anie tsika, manana ray ny tompony toy sy mpanjakampanjaka anie isika. Ilay Andriamanitra mihitsy no raintsika, zay tsika vao zanany, zay tsika vao zanany rehefa miala amin'izao tontolo izao, miala faratsian' izao tontolo izao, zay tsika vao azo atao hoe zanany. Mazava be ny tenin'Andriamanitra izay tsika eo, mazava be. Zay tsika vao azo atao hoe zanany, zay tsika vao raisiny. Ary hoy ny teniny hoe ary ho zanako lahy, raha lehilahy ianao ato dia lasa zanaky ny Tompo zany, lasa zanany lahy zany ianao. Raha vavy kosa ianao, raha vehivavy toa dia ny Tompo miteny hoe sy ho zanako vavy. Aleloia. Zanaky ny Tompo isika. Ambarany hoe hoy ny tompontsitoa. Aleloia. Izy tompontsitoa mihitsy no mandray antsika isika ho zanany rehefa miala isika amin'ny faharatsiana rehetra, rehefa miala isika tsy mikambana amin'ny tsy mino. Mazava be ny ten'Andriamanitra. Ary koa tsy miaraka intsony amin'ny fahotana, ary koa tsy miaraka intsony amin'ny sampy, miala fanompo-tsampy izany, satria tempolin'Andriamanitra isika. Aleloia. Tempolin'Andriamanitra isika. Hivavaka isika Tompoko, andohalika eo anatrehan'ny Tompo, hitondra ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy isika amin'izany teny izany. Anatona ny Tompo Andriamanitra antsika isika, angataka ny famindram-pony raha ohatra ka variana tamin'izao fiainana izao ianao, raha ohatra variana tamin'ny olona ianao, na mbola nikambana ihany amin'ny fombafomba tsampy rehetra, raha tsy nakatohan'Andriamanitra, tsy nakatohan'i Jesosy, dia oka hibebaka amin'i Jesosy, satria handray antsika izy raha mibebaka aminy isika. Mazava be ny teny hoe teo amin'ny Tompo ny mombanao. Oka tena ho tempolin'Andriamanitra velona tokoa isika, ka hafaly ny raintsika araky ny tiany ho antsika, tiany isika ho tempolo velona, satria mazava be ny teny izay nosoratany mpanompony i Paoly apôstôly izany. Fa afaka isika Tompo. Jesosy Tompo, misaotra anao izahay ny amin'ny teny Jesosy izay nomenao anay anio. Manambara Jesosy ny amin'ny ialanay, ny amin'ny fanompo-tsampy, ary koa tsikambananay amin'ny tsy mino Jesosy, ary koa ialanay amin'ny fahotana Jesosy, fa tena andehanay amin'ny fahamarinana Jesosy. Mamindra fo aminay tsiraray avy ianao, satria impiry Jesosy izahay no tsy mankatoanao, fa eny indraindray mbola fampisarisarika eny ihany,
amin'izao tontolo izao Jesosy, na dia efa tsy mety ara Jesosy, ka mifona aminao Tompo, mifona aminao izahay, mamelanay ianao Yesoa, diovy ny mombanay tsiraray avy, mba tena homendrika anao izahay. Sasao amin'ny ranao zay Jesosy a, sasao amin'ny ranao, mba tena adio Jesosy a ny fanahinay, ka tena ho tempoly masonao izahay, ho tempoly masinao izay tsiraray avy zanakao, satria Tompo, ny fanirinay dia tena ao anatinay ianao. Ny fanirinay dia anao no manjaka amin'ny fiainanay, ka mifona aminao zay Tompo, satria tsy mendrika izahay. Mifona aminao zay Tompo, raha tsy nankatoanao. Jesosy Tompo, ho any amin'ny iza moa izahay, raha tsy ho any aminao irery ihany. Ianao rery ihany no Andriamanitra tokana, ianao rery ihany ilay masina sy mahery, ary tsy misy toanao. Misaotra anao ny amin'ny teny izay nomenao anay anio, satria teny fampaherezana lehibe, ampijoro anay izany, anavao anay izany, ary mampianatra anay anaja anao, anaja ny tenanay, anaja ny fanahinay, anaja ny ainay, satria anao izay, anao izay Jesosy io, tempolinao izay. Mitenena amin'ny Tompo hoe tempolin'ny Tompo ianao, mitenena amin'ny ratsapanao hoe tempolin'Andriamanitra ianao. Tompo malala ho, tempolinao aho, ka ity aho Jesosy mangataka ny fanamboaranao. Amboary Jesosy zanakao tsiraray avy izay mandalo ho ato Jesosy. Amboary izay tempolo masinao Jesosy, mba tena tsisy petipetina intsony ny mombanay, mba hitoeranao Jesosy, mba amasina Jesosy anay amin'izay rehetra ataonay. Tompo malala ho, sasao amin'ny ranao soa ny mombanay manontolo. Diovy izay Jesosy ny lohanay ka hatramin'ny faladianay amin'ny rano soa. Diovy ny taovanay Jesosy amin'ny rano soa Jesosy, satria Jesosy tempolinao izay, tempolinao izay. Okenao Tompo hanadio hanala ny ota rehetra Jesosy izay mbola mipetapetaka amin'ny taovanay, amin'ny tenanay. Okenao handoro Jesosy izay tsy novoleny tananao Jesosy ao anatinay. Tompo malala ho, milanao izahay, sasao amin'ny ranao ny fijerinay, sasao amin'ny ranao ny masonay, ny sofinay, ny vavanay, mba ho fitaovana Jesosy ho anao, mba ho fitaovana Jesosy ho anao. Okenao hanadio ny tananay, ny tongotray, ny taovanay manontolo amin'ny rano soa. Diovy amin'ny rano izay Yesoa, diovy amin'ny rano izay. Oka ny ranao sotronay, oka ny ranao sotronay, anadio ny lalandranay, anadio ny taovanay, anadio ny tenanay, satria tempolinao izay, tranonao izay Yesoa, ka misaotra anao izay. Mamelako ianao ny ankonanay tsiraray avy izay misy ankohonana, mamindra fo amin'ny tsiraray avy ianao. Diovy amin'ny rano koa ny tsiraray avy, avaozy ny tsiraray avy. Okenao amindra fo, okenao amindra fo Jesosy, sasao amin'ny ranao tsiraray avy. Tompo malala ho, mibebaka koa izay ho azanakao tsiraray avy eran-tany Jesosy. Okenao Jesosy amindra fo koa amin'ny zanakao tsiraray avy eran-tany Jesosy. Naiza Tompo no misy ireo zanakao, ianao no mpamonjy, ianao no mpamela eloka, ianao no mpanova Jesosy, amboary ny tempolinao,
ny asa ny tananao tsiraray avy eran-tany. Amboary Jesosy ny asa ny tananao tsiraray avy eran-tany Jesosy. Ny zanakao Jesosy, ny tempolinao Jesosy, amboary Jesosy. Okenao anadio ny tsiraray avy, okenao anolontsaina ny tsiraray avy Jesosy, ampafantatra ny tsiraray avy fa sarobidy eo aminao any izahay. Sarobidy eo aminao izahay Jesosy, ka misaotra anao. Misaotra anao Jesosy. Tompo malalao, mivavaka izay Jesosy ho an'ny tany. Okenao Jesosy hiditra nitsehatra Jesosy amin'ny olana etsy sy roa eran-tany. Enao Jesosy nova olana. Okenao Jesosy hiditra nitsehatra Jesosy. Iaro zanakao tsiraray avy. Iaro ny asan'ny tananao Jesosy amin'ny toerana misy ny gera, amin'ny toerana misy ny fanavakavahana Jesosy, amin'ny toerana misy ny persécution Jesosy, arovo ny zanakao. Amin'ny toerana misy ny tremblement de terre Jesosy, arovo ny zanakao. Tompo malalao, eo koa ny ao an-tandrazanay Jesosy, fa anao iaro zanakao tsiraray avy, anova anamboatra Jesosy ny zanakao tsiraray avy. Jesosy Tompo, mangataka ny fanahy masinao. Okenao fanahy masina, ameno anay, mangatany fanahy masina, ameno anao. Mangataka aminao fanahy masina, enao le fanahy ny iray. Okenao ameno anay fanahy masina, fenoy anao izay zanakao tsiraray avy. Enao no ato anatinay tsiraray avy. Enao no manodidina anay zanakao tsiraray avy. Tranonao izay fanahy masinao, ka okenao ameno anay. Okenao ameno anay fanahy masina, satria tranonao izay. Oka ny fahazavanao no ao anatinay. Okenao andory ny aizina ao anatinay. Fanahy masinao azavao ny mombanay. Okenao hitoetra ao anatinay satria tempolinao izay. Oka koa ianao hitoetra amin'ny tokantranonay tsiraray avy, amin'ny ankonanay tsiraray avy. Oka ny fahazavanao no ao aminay. Oka ny fahazavanao no hitary dalananay. Oka ny fahazavanao no mamirapiratra manodidina anay tsiraray avy, ary koa manodidina ny tranonay tsiraray avy. O Seigneur, misaotra anao fanahy masina, fanahy ny fahamarinana, fenoy anao izay. Fenoy anao izay. Fanahy ny fahendrena, fenoy anao izay. Ampenaro izay mba hoendry. Ampenaro izay mba hoendry, tsy ho toy ny adala fanahy masina. Ampenaro izay mba hoendry. Fenoy anao izay fanahy masina, fanahy ny fahendrena. Fanahy ny fahendrena, fenoy anao izay. Fanahy ny fahazavan-tsaina, azavao ny sainay. Azavao ny sainay tsiraray avy. Azavao ny sainay tsiraray avy. Enao lay jiro afaka manazavanay. Fanahy mpitaridalana, tario ny lalanay. Tario ny lalanay fanahy masinao. Tario ny lalanay mba hazava eo aminao. Mba hazava izahay amin'izao tontolo izao. Fanahy ny fahatakarana, okizay hatakatra izay sitrakao ireriana, satria anao no Andriamanitra. Fanahy ny fitiavana, fenoy ny fitiavanao izay. Fenoy ny fitiavanao izay fanahy masina. Okenao ameno anay. Okenao ameno ny tokantranonay, ameno ny ankonanay, fanahy masina. Fanahy ny fitiavana. Fanahy fiton'Andriamanitra velonao, okenao ameno anay. Fanahy mpisolo vava, okenao ameno anay amin'ny toerana misy anay tsiraray avy. Okenao hiteny aminay na fotoana tsy amin'ny fotoana. Ampiambeny foana izay, arovo izay, tantano izay, tafio ny herinao izay, mba tsy ho reraka fanahy masina. Mila ny herinao izay
fanahy ny faherezana feno ianao zanakao tsiraray avy, feno ianao izay tsiraray avy, mila anao izay. Ianao no mpitary-dalana anay, no mpampahiry anay, ka misaotra anao fanahy masina, misaotra anao, misaotra anao Jesosy ny amin'ny fotoana teto anio, na dia foy ara Jesosy, ho finahitrao izany. Ianao no deraina kalazaina Yesoa Masia, ianao no mendrika topoina, ka misaotra anao izay. Apetraka eo anatrehanao izao andro alina mangina izao. Oka ianao hiaro ny ankonanao tsiraray avy izay atory. Ao koa nefa ny misy ny après-midi any amin'ny tany hafa. Ao koa ny misy nefa hifoha. Oka ianao hiaro ny tsiraray avy Jesosy. Oka ianao hiaro ny tsiraray avy. Oka ny anjelinao hitoby manodidina anay zanakao tsiraray avy. Ka misaotra Jesosy. Mendrika ao membonahitra ianao, mendrika deraina ianao. Oka ny pe avy aminao, fiadana avy aminao, hitoetra ao am-pona itsiraray avy, ataovy amin'ny fonao ny tananao, apetrao amin'ny fonao ny tananao. Aoka Jesosy ny fiadanana hitoetra ao am-pony zanakao tsiraray avy, izay mametraka ny tanany eo amin'ny fony amin'izao ora sy fotoana izao. Oka Jesosy ny fiadananao hitoetra ao anatin'ny fony zanakao tsiraray avy, izay mametraka ny tanany amin'ny fony amin'izao ora sy fotoana izao. Oka ny fiadananao hitoetra koa amin'ny tokantranonay tsiraray avy, izay mametraka ny tananay amin'ny fonay amin'izao ora sy fotoana izao. Oka ny fiadananao Jesosy hitoetra amin'ny ankonanay tsiraray avy isam-batan'olona. Oh Seigneur, oh Seigneur, oh Seigneur. Oka ny fiadananao Jesosy hitoetra aminay tsiraray avy isam-batan'olona, ny ankonanay, ny tenanay, ary zanakao tsiraray avy izay manatrika eto. Misaotra Jesosy. Oka ny fiadananao koa amin'ny zanakao eran-tany Jesosy, ka misaotra anao izay. Misaotra ray, midera mankalaza anao. Apetraka Jesosy eo tongotrao zany vavaka izany, mba ho voninahitra Jesosy. Amin'ny anaranao tompony angatanay sy ametrahana izany vavaka izany Jesosy, ka misaotra ray, misaotra tompo, misaotra fanahy masina. Alleluia, alleluia, alleluia. Amen. Alleluia. Sotra ny tompontsika ny amin'ny fotoanan'io. Mbola afaka manohy mivavaka ianao raha mbola misy fotoana, dia mahereza tompo koa dia raha sitrapon'i Jesosy dia amin'ny alakamisy hariva indray tsika no eto. Alakamisy amin'ny 6 alina eo no manomboka zany na koa zany mihoatra kely ty Eropa zany zay ora izay, fa Madagasikara amin'ny 10 ora alina eo zany. Dia mahereza tompo dia tahian Jesosy daholo. Alleluia. Amen. Shalom.